Bonjour! Zao aho zany tafiresaka tamin'i Jesy hoe nisy blague zay zany tato amin'ny Facebook, faly ery ianao fa 97% amin'ny sipanao. Tsy azony mihitsy ny zavatra teneniko dia sûr koa aho zao fa anisan'ny any an-trano any koa zao tsy mahazo an'izany zavatra teneniko izany mihitsy. En fait ilay izy a, jeu anay tamin'ny mbola kely tany am-pianarana, sûr zany fa ohatran'ny Jesy année 2000 teo zany tsy maharaka an'ireny fa tsika tamin'ilay années 90 no maharaka an'ilay jeu de pourcent ana mpisipa. Ampisehoko anisany androany aho ohatra ahoana ny manao anazy dia ampisehoko an'i Jesy koa satria izy koa ary zao mbola tsy mahafantatra hoe inona tokoa ilay zavatra ho atoroko izao a! Sady mampatsiatsiahy kely ny tamin'ny fandrin'ny fahazazana sy ny akondranana tany am-pianarana, dondrona tsika. Zao zao a! Ka hoe iva zany zao. Aleo atao toko majuscule fa tsy alaizy ihany aho manoratra. XVES. Ny an'ny sasany misy E fa ny an'ny sasany tsisy E. Fa tamin'izay tany am-pianarana dia nasiana E ny anay. Dia eo amin'izay izany Y ohatra izany an, dia isainao izay Y eo. Ok? Dia tsisy Y fa ray ihany ny Y. Azon-dry hatreo? Azonareo? Dia V izany izao a, ray ihany koa. Dia E a, misy anankiroa, dia manoratra E. Dia S a, misy anankiroa, dia manoratra roa. Dia T misy anankiroa, dia manoratra roa. A ray a, dia N ray a, dia O ray. Ok a? Dia un et un manome deux. Dia un et un manome deux, dia deux plus deux plus un et trois, dia deux deux a, dia quatre. Dia eto indray dia quatre, cinq, six, six a, dia ety cinq. Dia zay! Azon-dry! Mora kely ohatr'izao. 65% de compta- Compatibilité zay Israim zany. Kely ihany ange zany 75% zany, 65% zany raha zay sivy e. Iny izy zany an, taux de compatibilité ana couple anakiray, rehefa iny an dia lehilahy no atao voalohany dia asiana hoe e dia ilay ankizy vavy. Fa eto indray an dia système ohatrin'iny ihany fahafantarana indray hoe iza no tia kokoa aminay roa, ohatra zany. Antso dia asiana M A I M E Yves. Ohatran'izao. Dia ataoko eto ambany eto indray ataoko hoe Iva M Antso. Ok? Dia ohatran'izay ihany ilay principe, isaina fotsiny ny isan'ny litera hoe A A A anankiroa, ilay A an'i Antso dia A an'i M. Koa tiana izany izao ity M ity. Dia N misy anankiray, dia T misy anankiray, dia S misy anankiroa, dia O misy iray, Y sy ny K samy hafa, izany hoe I izany iray ihany, M iray, E anankiroa, dia Y iray, dia V iray. Dia eo amin'izay atao ohatran'ilay principe teo ihany, atao mifanampy fotsiny hoe trois, dia un plus un, deux, dia un plus deux, trois, dia deux plus trois, dia un plus un, deux, dia cinq. Dia cinq a, dia trois. Dia io zao raha misy chiffre anaky telo ohatran'izao dia ahoana ity ampovoany ity dia atao mifamono fotsiny e. Zao zany, cinq, six, sept, huit, 85% fitiavako an'i Yves. Ee fitiavako 85% ee. Dia iny indray a, ohatra ihany ny ny principe hoe manisa zany ianao hoe y iray a, v iray a, deux, un plus un, deux, deux, trois, trois, cinq. Mitovy e! 85% mitovy nenay sy Yves e! Ndrey zao zany an, anaty cahier zanadrareo ao feno zavatra ohatran'izao dia tsy mety atoro mihitsy fa zao zao efa natoroko an'ndry ny secret. Ataovy amin'izany ny ankizinareo dia ataovy amin'ity koa ny ankizinareo dia ataovy amin'ity koa ny ankizinareo sy ny rafivavinareo sy ny ankizinareo sy ny rafilahinareo dia jerenareo iza no metimety kokoa mora andraisanareo decision amin'ny fiainanareo hoe tokony hiala amin'iny bandy iny ve nareo sa tokony hijanona ny iza ny taux de compatibilité metimety kokoa. Dia mety hoe rehefa lasa mpivady ve izany dia miova io chiffre io? Fa io vao nianarako ty. Satria ndry Jessica zao dia rehefa mivady ndry lasa hoe Jessico. Lisa zao fantako mihitsy hoe tenenin'i Lisa hoe Yves M Antso a, dia mitovy ihany raha hoe Antso M Yves fa samby hafa mihitsy satria tato zao misy anaran'olona anakiroa andramo ange ny anaran'i Lisa any an-trano ô. Ity zany zao ny anaran'ny ny ankizin'i Jessica sy Jessica, ny ankizin'i Jessica M Jessica, dia ato hoe Jessica M ny ankizin'i Jessica. Ratsy koa aloha ilay Jessica. Fa samy hafa ny chiffre satria ilay zao 98 terrain 80% juste mifamadika fotsiny ny anarany fa ny anay sy Iva no mitovy tanteraka satria izay sy izy an on est Efa lié. mpivady? Fa tamin'izay mpisipa izy tsy nahabe 85% satria tamin'izay mpisipa ny anarako mbola fanantenana. Leo be aho. Dia izay ny lesona kelintsika androany an, dia inoako sy antenaina fa mampetipety ny couple anao areo ny zavatra nampianariko androany. Tena zavatra misy importance amin'ny fiainana ity zavatra ity fa aza tsinontsiniavina mihitsiny. Bye bye, bonne journée! Mouah. Jerendresy manandrana ny anazy sy ny ankiziny. A A A telo. Le compatibilité nataon-dry sa le M? Mbola le M. Iza no tia kokoa? Ie. Dia avy eo Lisa miady rehefa avy eo. Concentré be manao devoir la mihitsy. Be raha ty.